bonne année. Nouvelle année, nouvel arrivage chez Paolaï. Paolaï vous présente Viva Irene. Că mi-s miscogu, ezai, atunatniți, fofoiți, ezai sumariun până câel, am ezai fifam drapaifan, niste om ni fluru tuta ezai, magazie că nu aram să fii din televizion na viva, iala nați ni fataran, nu ni fanu manana isan carazan, tunga sua atunatniți zau viva evenmo izau, manuțe ni iala bauți că reț, nu manasa noi ancona de gizoftona ni fan palalam bovo izau, atam ni farandi, ni la nunan, haide ni avlunu eți că isantara na gizoftona izau, na marina ni andreken. Am ni ma flu ani teteza mitazi, ni flu antrazuel, hanandani andrect, am ni ma flu ascus, ni flu era zona armapian, manubchetu era zona armapian, nu miazuna ni lacle, fanalaid ni Madagascar, ni saut, hanancasiceca ni vaoc, ni flu antrazuel, handei vetenețica tonatniti fana de zi ni mambo cafetanian, sin zara nandian suiti ni la nunan, izainana tantera anaizante ni avlu. Fifan lorana lakle, lakle in firenen. Un marca naneunan fifam jampai fan, te omni fluan ite dezamit anjradzuela sin fluan Republica Vavau, e radzon arman pian nan joandi. Sarna fifan dimbia san tueran an pila minan, si am fumba tena democratic, nasio vauka voluan injinja te om tantara pirenen. Niul Pirenena Tsuch izay isan'ireo vahiny afaka nanatrika izany lanonan-jany androany. Ny aloha izay, nitsodranon'ny filoha vaovao andimby azy ny filohan'ny tetezamita. Mitsodrano sy miarosoanao, aleo alasana. Sarotra ary tsy mora izany adidy mavesatra miandry anao izany. Miandrandra fandrosoana ny Malagasy. Mendrika ho avy mamirapiratra ny Malagasy. Noho izany dia mirary kora mirary. Fahombiazana tanteraka ho anao ny tenako. Tsara tsodrano, mavitasoa ho an'ny firenena. Lanonana ofisialy naharitra ory iray mahery no natrehana teto. Teo ambany fanotronan'ireo lehibe ny andrim-panjakana tetezamita amperinasa, ny governemanta tetezamita, ni mpiara-miasa akaiky amin'ny filoha roa tota, ny folo alinda ary ny fianakaviam-be iraisam-pirenena. Veloma mandra-piona izay no velom napetraky ny filohan'ny tetezamita andrakajoel teny avoloha tamin'ity androany ity nampietsi-po ireo olona tonga rehetra teny an-toerana ny kabary sy ny fihetsika izay nataon'ny filoha andrakajoel nandritra iny lanonana iny mitatitra izay vaovao izay ary misy rakotobe mambahoaka fetrany aina eo amin'ny sarin'ny Njara Andriantsoa. Mafy izay ny ainantsika sy izay natrehantsika izay ko misaotra anareo amin'ny fatokisana satria mpirahalahy mianary isika tsy mifanary fa miaraka telefona. Afaliana, alahelo, ny famaofao teto ny fihetse-po ho an'ny rehetra. Saika tsy ny farana ny tehaka. Tehaka fankasitrahana sady fanaovam-beloma ny filoha andrakajoelina. Ny filoha izay nisaotra ny rehetra teto, niara-niasa tamin'ny nandritra izay fotoana ny tetezamita izay. Raha tsy misy ny fitokisana sy ny faharetana ary indrindra ny fanohananao vaoka malagasy ho totosa hatramin'ny farany ve ity tetezamita ity? Izay indrindra no itodiako any aminao ry malagasy namako androany ary isaorako anao manokana satria izany faharetanao, izany fitokisanao aizany no fanomezana lehibe indrindra sy tena mavesa-danja nomenao ahy tamin'ny fiainako. Misaotra e, mankasitraka e, mankatelina e. Isan'ireo ny ankohonana izay nisaorany manokana androany. Fa misy namana sy ny anoko manokana ary tiako isaorana manokana satria teo foana nandritra ny fotoana rehetra na tamin'ny mora na tamin'ny sarotra
nanoana sy nakahery ahatra any dia tsy izany fa iramatovadiko isaoraky ihany koa ianareo telo mianadahy arina ilontsoa ary anjiaty misaotra anareo amin'ny foko manontolo a satria tsy mora ihany koa ny zavatra nyenanareo tao anatin'izay fitovana. Ny farana ny dia tao anatin'ny tetezamita ho an'ny Andry Rajoelina sy ny ankohonany, dia niainana sedra, dia nakana sy nampitana lesona, lesony fitiavan-tanindrazana. Tiako amafisina aminao fa fitiavan-tanindrazana no nanosika naray andraikitra teto amin'ny firenena. Izany fitiavan-tanindrazana izany no nijirako teto amin'ity lapa ity. Ary mbola fitiavan-tanindrazana no mameno ny foko sy ny saiko raha mandao ity lapa ity ny tenako androany tokoasakovaa. Na izany aza, nilaza ny tsy hiala lavitra ny vahoaka namana izy ireo. Pejy vaovao no misokatra ho an'ny Madagasikara manomboka androany. Andeha ka andao ny toerana mahafilohany tetezamita ny tenako. Ny toerana misy ahy no tsy hoeto amin'n'ity lapa ity intsony. Ny andraikitra ho sahaniko no tsy hitovy intsony satria hiverina olom-pirenena tsotra ny tenako manomboka rahapitso. Tsarovy anefany ry namako, ry vahoaka malagasy, ianareo mpiara-miasa rehetra, fa naaiza naaiza misy aho dia tsy hanalavitra anao mihitsy aho ry namako, ry vahoaka malagasy na ary ho anareo rehetra aza manahy, mahazo matoky ianareo fa nytolona sy ny fotokevitra ny ombonantsika sy ny jorontsika dia ho arovako hatrany hatrany na inodona na inotranga toplastokovasy. Tsy hiala lavitra, veloma mandra-piona ihany ny teto iavoloha, fifanaovam-belomany mpinamana mbola hiarana. Araka ny voalaza tao anatin'iny fanadihadiana iny dia afaka nanatrika iny lanonana fifampindram-pahefana teo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny filoha vaovao Radionarina Mampianina iny. Ny olontsotra marobe izy ireo no tonga teny iavoloha tamin'n'ity androany ity, fanehoam-pitiavana fankasitrahana ny filohan'ny tetezamita, nefa ihany koa fitiavana te hamantatra misimisy kokoa ny zava-mitranga rehefa misy ny fifampindram-pahefana tahaka ireny. Ireo amin'ny ankapobeny nanosika ny Kamerona izy ireo ho tonga teny iavoloha tamin'n'ity androany ity, fotoana ihany koa nefa izay ny famofona ny fihetse-po. Andeha hiverenantsika ny fihetse-pon'ireo olona atao anatin'ity fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny mamboaka fetrany ihany sy ny jarira ny Riantsoa ity. Tamin'ny mpitsikitsikina no nivoan'ny filohan'ny tetezamita ny varavaran'ny lapampanjakan'ny avoloha, tehaka ny drefidrefitra ny nandraisan'ireo olontsotra marobe efa niandry niaraka tamin'ny mpanao gazety ity fivoahany ity. Tampoka teo tsy nisy nanam-po, tsy nisy nitarika, velikiry, irana namarika ny tolona ny rahana tamin'ity filotiny rehetra. Andininy voalohany tamin'ny hira iny lalana iny, andininy voalohany noentina nanaovam-belomany fiarahana. Ny amaly fitiny filohan'ny tetezamita tamin'ny zava-bitany, izany nanosika ny ankamaroan'ireo olontsotra marobe ho tonga tetỳ, na dia nalahelo ny fisarahana azy nanaiky ny lamina misy amin'izao fotoana izy ireo. Fana ny filoha teo aloha zany filohan'ny tetezamita iandry ny Irina Rajoelina nanao famindram-pahefana ny Hery Radionarina Mampianina, dia izay nanosianay fitiavana anazy hoe lehilahy mahery fo izy, vitany adidiny zany a, dia teo amin'ny fomba demokrasia ny famindrana anazy, dia faly izay dia nanotrina azy izay. Sady faly malahela
nansovita ny any ary tompoko dia malahelo izay a ny lanina nijanonany amin'ny toerana mahafilohan'ny tetezamita azy nefa moa atao hoana mba tsitrapo fa izay ny anjara sy lahatra tsy nahatsiaro ny hoanana sy ny fitaniky ny hafananantsony ny tetiavoloha afa-po tamin'nyzorany lanona mpimpamindraym-pahefana tanatin'ny filaminana ny rehetra mahafinaritra be ley izy satria le olona namindra lele fahefana olona tsotran'andriamanitra fa totosa soma tsara aloha ny famindram-pahefana teo amin'ny filohandrinirina rajoela filohan'ny tetezamita sy filoha vaovao ery rajonarymampianina dia misaotran'andriamanitra kopakopa-tanana orakoraka sy tsikitsika izany ny sarahan'ny filoha andry rajoela mianakavy sy ireo olontsotra rehetra tonga dejiavoloha andreo olontsotra moa dia tonga marobe teny avolohany koa ireo masoivo sisy olo tena mpanjakana avy any ivelany fiarambanany madagasikara fanirinany iverenany fifanaraham-piara-miasa voafehan'izay ny molotry ny fianakaviam-be iraisam-pireneny taorinany famindra-pahefana teo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny filoha vaovao ery rajaonarymampianina androany manamarika ny fitokisan'ny fivoahan'ny madagasikara amin'ny krizy ny fahatongavan'izy ireo marobe tetsy amin'ny lapany avoloha androany ary misy rakotobe mamboaka fetra ny aina nyjara randian-tsono mitatitra izay vaovao izay isan'ny sary tsara tadidiana ny fitanjozoran'ny maso ivo nysolo tena pirenena sy ny fikambanana vahiny niditra ny lapam-panjakana ny maraina teo ampoka ny fanotronan'izy ireo ny lanonana famindram-pahefana ny minisitra lefitra afrikanina tatsimo marius fransman solo tena ny filoha jacob zouma sy ny filoha mozambikanina teo aloha sady lehibe ny iraka sadek eoakim shisano tsy zoviana amin'ny malagasy no isany nanamarika ireo vahiny mazava ny lalan'ny madagasikara ankehitriny hoy eoakim shisano après la prise taorian'ny fandraisan'ny fahefana mazava zany zao mino afa andehanaka ny tokony ho izy ny zavatra hetra ce que je recommande c'est que tout le monde tout le peuple malgache se penche sponitra ho amin'ny fampiavanam-pirenena ny malagasy rehetra mba hahafahana manarina sy ampandrosany madagasikara ity farany izay amarana ny asany eto amintsika rahampitso vao aingana kosa ny fifandraisana akaiky ny madagasikara sy nigeria firenena be mponina sy manana ny toerany aty afrika nisy olo tenany governemantany ny maso ivoany eto mipetraka atsy mozambika nilaza izy fa anao izay ho afany iverenany madagasikara aingana ny vony vondrony afrikanina ny andry ny iverenany madagasikara anatin'ny vondrona afrikanina izahay manohana anareo tonga amin'izay ny firenena afrikanina rehetra ny fireneko manokana amin'nyrarosoa ny iverenany ao andray anjara ihany koa amin'ny asa fampandrosoana ny governementa ihany koa afaka miasa amina zavatra maro ny fifandraisana eo amin'ny samy firenena ihany koa ho azo antoka ny iverenany ho an'ny algeria manokana efa andalana ny fikarakarana izay ny hevitra fa ho avy ny fanampiana iraisam-pirenena inona fahitantsoroka ny madagasikara ny fianakaviam-be iraisam-pirenena amin'ny fampandrosoana arabaina ny malagasy ny vahoaka gasy betsaka ny zavatra miandry eo amin'ny firenena roa iverina ny fiara-miasa efa mikarakara momby izay ny masofona eto ny amerikanina ny frantsay ary ny vondrona eropianina no tsy tazana teny avoloha androany azo antoka kosa ny fahatongavan'izy ireo raha mpitso etsy mahamasina raha ny loharanom-baovao toy ny kamarony ireo olona nanotrina iny lanonana fifamindra-pahefana iny moa dia tao anatin'ny fiatanam-po ihany koa noho ny ainan'ireo tokantrano tsy afaka nanotrina iny lanonana iny noho ny antony maro samihafa fitiavana ny vahoaka malagasy no nasehon'ny filoha andry rajoela raha ny hevitra izy ireo ohatra tsara alain-tahaka tsara alain'ireo mpanao politika tahaka ny tsidika tokantrano ray ny mpanao gazetinay ana muriel sy ive chanel atao anatin'ity fanadiadiana naty niara-ny entana mivantana niara-na anatrika mivantana iny lanonana iny tamin'ny televiziona izy ireo haraone na iny kodona na iny kotranga tokantrano kely iray eto ankazomanga ny fahita lavitra no nanarahan'izy efa mianaka ny lanonana famindra-pahefana teny amin'ny lapany avoloha androany
Faniriana ny an'i Patricia, ny aina mivantana izany lanonana izany, saingy noho ny asa manandraikitra sy noho ny aretina tsy afaka mihinanao izany. Kony manandrina mihitsy aza tena tonga hijery tany fa noho ny tokantrano moa sy ny tsy fahasalamana dia nanokana mihitsy izay hoe aloha hijanona natao tokantrano hijeriny io. Zava-dehibe ho azy efa mianaka ity lanonana famindrapahefana ity. Nialo izany tena napetsipo anahy dia ilay fanolorany an'ilay fahefana izany a tena hoe ampanajana izany. Sy eo mihitsy ny hoe ampitiavana izany matosina me an'ilay izany a dia fitiavana ny vahoaka malagasy tsy isakanavaka izany. Ary manetsipo tokoa izany a ny kabariny. Indrindra izany a fa tamin'ny vahoaka sy ny vady aman-janana izay hoe fitaintainana lava teo anatin'ny tokantrano sy ny mitondrany vady aman-janana fitaintainana ny fitondrany ny teteza mita. Tena napetsipo be mihitsy na tena tsy hitako izay lazaina mamalahelo anazy a. Tao anaty fitaintainana sy fihetse-po no niainona ny kabary nataon'ny filoha Andry Rajoelina. Fantany fijalian'ny malagasy izany a dia nomeny ampahalalana satria tia ny malagasy izany a dia nameny fa tsy tazony izy hoe mitazono samirery hoe isy indray ny ramanjika vao omeny io a fa fitiavana ny vahoaka izany nasehony a dia nomeny ampahalalana satria izy tsy mitadiseo zarak'ilay voalazany a fa seza no mitady azy. Na ato avokoa ny asa mandrarana andritra ny ora iray nanarahana mivantana ny lanona teny Iavolo nampitaina tamin'ny fahitalavim-pirenena. Eo amin'izay lafim-baovao sosialy izay ihany isan'ny andavanandro ny olontsotra ny mamaky ireo lohatenim-baovao izay avoakan'ireo gazety mpiseho isan'andro ny lohateny izay mahatonga ny olona hividy gazety iray mba hahafantarany misimisy kokoa mahakasika ny vaovao eo amin'ny pejy voalohany fanadadiana. Trangam-piarahamonina sy fiainam-pirenena no isan'ny mahasarika ny olona hamaky ireo lohatenin'ny gazety. Ny pejy voalohany izay mamintina ireo ambangovangon'ireo vaovao. Toy ireto olona sendrana ireto nijery ilay trangana herisetra natao tamina zaza roa sy ny famindrapahefana eo amin'ny filoha Andry Rajoelina sy ny filoha Hery Rajaonarimampianina no nisarika azy ireo. Ny tena nahagaga anazy moa dia ilay zazakely meny tamin'ny mitondra masitra. Izay ny tena nahaliana anahy. Amin'ny gazety taratra presque reto gazety reto mamoakamoaka azy taona. Famindrapahefana fa zao mba nanina zao mba nijery atao dia manahitany tokoa. Ho an'ny androany ny famindrapahefana no isan'ny namenin'ny pejin'ireo gazety mivoaka isan'andro. Mitodika amin'ny fiainam-pirenena ny mason'ireo mpanara-baovao ireto farany izay te hahafantatra misimisy momba ireo lanonana izay mahakasika izay famindrapahefana sy ny fianianan'ny filohan'ny repoblika. Izany a dia mbô ny fiovana amin'ny fiovana izany amin'ny fitondrana mba tsisy tsony ilay hoe tsisy tsony ny krizy zany izay mba tefa vizitio izany aloha zany dia hitako hoe eny efa fanomanana izany efa manompoko izao. Filoha voalohany ho an'ny repoblika fahaefatra mametraka fanantenana ny maro ny amin'ny ivahan'ny olana mahakasika an'i Madagasikara eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tenaiko aloha dia mba mpandrosony firenena fa efa tena enjany zay ihany ko. Mahafinatra anatra hoe hitran'ny repoblika fahaefatra isika dia mba milamina ny tany dia miverina ny mpiara-miasa, miverina ny akoa mba misy asa ny tanora maromaro. Ireo mpanara-baovao izay efa dodina ny amin'ny hiatrehana sy ny anarahana ny fotoana anatodisana ny lanonana rahampitso. Aorin'ireto dokavatra vitsivitsy ireto dia isan'ireo fanadiadiana ho arahantsika ny fandaminana toy ny lalana tapaka izay napetraky ny kommuna Antananarivo renivohitra hiatrehana ny andro ny rapitso izay anatanterahan'ny filoha vaovao ny fianianana etse Mahamasina sy ny vaovao rehetra. Manodidina izay ny olan'ireo mpanao asa tanana noho ny tsifisiny sy ny falafosan'ny rofia ary ireo maresaka avy any ivelany rehefa avy eo ary.
Ny akony nefa manana ny andro ny rapitso izay anatanterahan'ny filoha vaovao ny fianianana no hanomboantsika izao tapany faharoa amin'ny fotoanany fampalalam-baovao izao hanomboka amin'ny fitora maraina dia efa hisokatra ny vavahady izay hahafahan'ireo olontsotra maniry ny aniatrika io fianianana na ny investitura ho ataon'ny filoha vaovao eradionarmampianina eny Mahamasina io. Anahoana ary ny fizotrana izay lanonana izay teny an-toerana mamaly izay fanontaniana izay aina Muriel atao anatin'ity fanadidiana ity. Eto amin'ny kianjaben'i Mahamasina no andraisana n'Andriamatoa ery Rajaonarimampianina hametrahana azy eo amin'ny toerana filoham-pirenenan'ny Repoblika faefatra eto amin'ny tanin'i Madagasikara azy. Raha ny fandaharam-potoana rahampitso dia tahaka izao amin'ny fitora maraina no hisokatra ny vavahady amin'ny folo ora tsidiso no tongavan'ireo mpikambana eo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana ny fitsarana avo momba ny lalam-pandrenana na ny HCC izay tsy ahivana fa tompon-draharaha amin'ity lanonana lehibe tanterahana rahampitso ity amin'ny folo ora sy folo no voatondro fa tongavan'Andriamatoa ery Rajaonarimampianina sy ny vadiny amin'ny folo ora sy fahatelo ny tsidiso kosa no anomboan'ny lanonana ety. Ny tsara ho mariana dia hovakiana ety mandritra n'io lanonana rahampitso io ireo lalàna rehetra izay mametraka ny filoham-pirenena ety amin'ny aty Madagasikara hovakiana ao anatin'izany ny andidim-pitsarana izay nivoaka ny zoma farany teo. Raha ny fanambarana izay navoaka ny taonivon'ny kommune Antananarivo renivohitra dia aharitra fitory ny fahatapahan'ny lalana mitia Mahamasina sy ny manodidina araka izao hitantsika ao ariana izao dia efa miroso ihany koa amin'ny fanadiovana ny ety amin'ny kianjaben'i Mahamasina ireo tompona andraikitra eo anivon'ny sampanampamonjivonana ny sapeur pompier araka izany antsika izany ihany koa dia efa manao ny fanomanana ara-teknika eo amin'ny lafin'ny feo ireo tompona andraikitra isanjokajiny efa niroso ihany koa tamin'ny fandalorana sy ny fandokoana ny etetỳ amin'ny kianjaben'i Mahamasina ireo tompona andraikitra teo anivon'ny kommune ary efa mipetraka ireo seza isan-karazany izay andraisana ireo vahinina saina ny amin'ny lanonana rahampitso. Faraky ny nambaran'ny aina Muriel teo dia lalana maro manodidina na mifandray amin'ny kianjaben'i Mahamasina no tapaka na iova rahampitso mandritra ny lanonana mpianianana izay ataon'ny filoha vaovao eny an-toerana raha ny fampandrenesana izay navoaka ny kommune Antananarivo renivohitra tamin'n'ity androany ity manomboka amin'ny fitora maraina ka mandra-pahatapitry ny lanonana dia ireo fiara avy amin'ny faritry Tsimbazaza ka tokony azo ny lalana kady lalana dia mandray avetrany ny lalana miazo ny faritry Sonerana ireo fiara avy any Parbe ka tokony azo ny CEG tany Barinandriana kosa dia mandrahitrany avetrany ny lalana change Alaimongo. Avy mahakasika izay fanomanana ny fandraisana ny andro ny rapitso izay fanomanana farany efa totosa avokoa efa nisy tamin'ny sasantsasany izany no hitantsika tamin'ny sary tamin'ny antin'ny fandraisam-pitenena ny fanazavana no entin'ny aina Muriel teo vonina ny andrany lanonana fiananan'ny filoha vaovao eradionarimampianina izay ho tanterahana rampitso ny kianjaben'i Mahamasina hoentina aminao atao anatin'ity fanadadiana ity ary ny sasantsasany tamin'ireo fiomanana ireo aina Muriel eo amin'ny sariny ivotra ny aletrany. Tamin'ny enora maraina no efa nirotsaka tamin'ny fanadiovana sy fanamboarana ary fanaingona ny tanàna ireo tompona andraikitra tsirairay tao ireo nandalitra ireo sisina trotoara simba manodidina ny tanàny Mahamasina moa zany resaka fanadiovana kanalizasio zany ny anjaikitsana ao anatin'ny anjaikitsa moa zany satria raha vao misy simba dia tsy maintsy ambarina ny antony zany dia noho ny fanjaisana ny filoha vaovao. Tao ihany koa ireo ny sahana manokana ny fametahana ireo saina mametaka an'le question le question an'le question le saina da saina hazo kely fa zay misy eo amin'ny dimy ambin'ny folo lahy io zany dia mizara io satria entsikenjehana le asa mbola ho any avoloha dia ny ambato be iny dia zay lalana le an'le présidansa zany tsy maintsy asiana an'le pavagement dia tao Mahamasina aloha zany fa mety alinalina vao mety raha ary ireo namelona indray ny lokony ireo fodravitra asa vitanay zao fa eraky ny manodidina niny pista sy ny pedabe ty sisy anao maramarana zay sisy amin'ity tamin'ny iray ora folakandro no nanomboka ihany koa ny famerenana farany amin'ny mitabe sy ny dimirindra ho an'ny rahampitso ireo tanora manao répétition répétition mitapera pitso
efa aika efa repetition générale androany ati ira kasy le izy ti kasy ti kasy mélange hoe avy any amin'ny nord sud est ocean ouest 30 minutes yo efa voaravaka saina isan-karazany manodidina sy anatin'ny kianjan'ny Mahamasina vonina andraisana ny lanonana makotrokotroka rahampitso anatanterahana ny fianianan'ny filoha vaovao ery Rajaonarimampianina rahampitso 5/20 ny volana janoary araka izany no ametrahana n'andriamatoa ery Rajaonarimampianina hoeo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena izy izay zanaka tsofinondry fokontany ao anatin'ny sabotsinamenina ao ny takiny ao anary ny fandraisan'ireo mponina ny toerana ny fahalaninny zanaka tsofinondry eo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena inona no andraisan'izy ireo nidina teny toerana ny mpanao gazetinay fetrany ana mambahoaka anjaranandriantsosy Yves Chanel hato anatin'ity fanadidiana ity Antsofinondry, tanàna kely 10 kilometatra miala ny renivohitra. Marantiranty ety misary ny filohan'ny repoblika vaovao. Antsofinondry, tanàna nahabotrabotra ny Rajaonarimampianina. Kidy trano ny tikatra. Trano mba ivatana andefa mbo avy miangona sano any am-piangonana izy. Izy ny Randriamampianina Fidelis, filohan'ity fokontany ity. Na tsy nampoiziny aza. Afaliana ho azy ny nahavoafidy any Rajaonarimampianina ho filoham-pirenena vaovao dia izay menaka moa zany teo ny hoe lasa prezidan daholo e any a dada be anay a ny dadany a ny zaho koa prezidan fokontany a dia misy io ny anabavitra io mbola prezidan fokontany any ko teo aloha dia mbola nisy aoko ny zanako koa zany mbola prezidan sekam ny zanako fahalalako prezidan bol le to fokontany Antsofinondry ka tsisy zany ohatrany hoe manaranaka le prezidan tahaka azy finaritra faly ny mponina Antsofinondry manana taranaka tafakatra amin'ny sehatra ambony ny fitantanana ny firenena faly velom-panantenana ihany koa anefa ny andrandra tosy tanana avy amin'ny zanana izay lasa filohan'ny repoblika ampandrosoana ny tanànany anandrainay aminazy a ny ohatrany hoe epp ny cité hoan'ny olona mahanitra zay zany magnatanay apahaly zay toboka satria akizy teto ny taizahana teto izy niteraka no mahampinahitra anay zay faly mifonay satria taminay Antsofinondry ny filoham-pirenena mandra-piandry izay sady miverina miandavanandro ny mponina Antsofinondry no mibanjina ny lalany sabotsinamehana ny andrianjanany hitondra soa azy ireo rahampitso moa dia azadonoana fa hoarahinao mivantana eto amin'ny televiziona sy ny onjam-peon'ny viva ny lanonana izay anaovan'ny filoha vaovao ny fianianana etsy amin'ny kianja ben'ny Mahamasina rahampitso manomboka amin'ny 5 PM ny fotoanantsika ao anatin'izay fandarana manokana izay anasana vahiny maro hitondra fanampanazavana sy ny tsara fantatra makasika izay fianianany filohan'ny repoblika izay lafimbaovao hafa tanteraka kosa ny manoizantsika izao viva evenement izao ato anatin'ity fanadiadiana manaraka ity sedra olana ireo mpanao asa tanana amin'ny fidiadiavana ireo akora fototra sy ny lalambarotra ivelaran'izy ireo amin'ny asa sahan'izy ireo amin'izao fotoana manao antsoavy ireo mpanao asa tanana malagasy ny amerenana ny lanjany asa tanana sy ny tsena anatiny ary ihany koa ny tsena ivelany fanadiadiana vatra satroka ity amin'ny tsenany koma 67 hektara ilala ampolo taona no nanaovan'ity asa ity asa izay mahavelona tsara ny be amin'ny ataony dia ny fametahana ireo aingony ireo satroka nomezana azy endrika natsarana ny vokatra mahavelona aloha zany ny asa satroka e izy zany aloha tsy izy tena mahavelona fa misy fotoana mampandeha tsena dia misy tena tsy mampandeha ohatra zao tena tsy mandeha mihitsy ny tsena amin'izao satria afoana ny orana ny olana provensa tsisy tonga misedra olana izy amin'izao fotoana satria miaina ry miasarotra ny fakana ireo akora fototra ho azy tokony lanjalanjaina ny fandefasana ireo akora fototra aondrana mba hahafahan'ny mpanao asa tanana malagasy manodina eto amin'ny toerana ireo vokatra dia ry
ana matera premiera izany tokony hoe mba tsy dia hoe ondrana daholo ny rofifa ohatrany hoe mba tokony hoe tsika izany tokony mba hoe tena hoe ampiasa ohatrany hoe napahany izany tokony hoe mba ampiasain'ny olona eto hoe satria tena na mirofia mibazy ny zavatra ataon'ny olona amin'izao na arina io na satroka tokony hoe tsy dia avoaka be diaibe izany ireny. Ny mpanao asa tanana izay mametraka fitokiana amin'ny fitondram-panjakana ijoro ny amin'ny ijerena azy ireo ary indrindra ny fanomezan-danja sy fanikafana ireo lalam-baritra eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Mba hatsangana ilay asa tanana ny tena marina, mba havoazana izany ilay asa tanana dia mba atao alefa lavitra mihitsy satria io ny asa tanantsika malagasy. Ny problema ny rofia izany azy zao dia le tsena zany mikatona zao amle fanle hoe tsena vaovaonay zany mba isy lalam-baritra vaovao. Ireo vokatra vita malagasy izay efa misy kalitao tsara ary afaka hifaninana eo amin'ny tsenany famoronana eto an-toerana na ny any ivelany. Marihina fa ny 100%-n'ny malagasy no mivelona mivantana na tsy mivantana amin'ny alalan'ny asa tanana. Ino vaovao mahakasika ny asa tanana? Ny asa tanana izay isan'ireo mahasarika ny vahiny eto amintsika iny ihany koa no mamadika antsika amin'ireo maresaka iraisam-pirenena. Tsy mety milamina ny toedraraha any Egipta amin'izao fotoana izao. Io marana io asa fampiroroana telo indray no nitranga tany an-toerana. Toy ny teo aloha ny polisy an-trano no nikendreniny ireo mpampiroro. Antony, tanatin'ny fiaran'izy ireo no nipoahan'ny bomba voalohany. Teo akaiky ny metro kosa ny iray ary teo alohan'ny komisarian'ny polisy ny bomba fantelo farany no nipoaka. Rantatra vonjomaiky dia olona dimy no namoiny any taorinaniny asa fampiroroana haneseo tamin'nyity androanyity iny tsy haifina moa fa rampitso no telo taona katroka ny nanomboan'ny etsibahoaka izay nitarika ny fametra-pialany ny fialany ny filoa osy ny mobaraka teo amin'ny toerany ary nanomboany krizy tany Egipta. Lafimavao afatanteraka kosa ny akony fivoriana antsoina hoe Genève 2 izay tadiavam-baolana ho an'ny Syria tsy andrianjara amin'io fivoriana intsony izay nanomboka ny alarobia lasa teo ny mpanohitra raha toaka tsy misy ny fivoarany fampirarana raha ny fanambarana nataon'ny diplomatiny tamin'ny televiziona syriana. Fony marana io ny fifampiresana mivantana tokony nataon'ireo mpanohitra ny fitondrany Assad sy ireo mpiaradia amin'ny filoha Bashar al-Assad tokony atao tamin'ity androanyity nandanyity andrianjara amin'izay fifampiresahana izay ny mpanohitra noho ny tsy fitovikevitra misy eo amin'ny rotonta. Izay ihany koa ny mamarana tanteraka izao viva evenement izao ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azadinoana harampitso manomboka amin'ny 6 ora ny fotoanantsika ao anatin'ny fandaharana manokana izay tanterana amintsika ny akon'ny lanonana fianianana izay ataon'ny filoha vaovao Era-Jaonarimampianina eny amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Rehefa avy eo amin'ny 8:30 kosa ny fotoananao manaraka ao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'ny fiteny frantsay miaraka amin'ny Natalie Ramanambe. Felo matoboka. Bonne année. Nouvelle année, nouvel arrivage chez Baolei. Baolei vous a présenté